salama daholo tsika rehetra any tokantrano misaotra anao mbola misafidy hatrany ny fahita lavitry ny televiziona malagasy ary manasa anao naraka ny fandaharana lakozika hatramin'ny farany. Tamin'ny herinandro iny dia betsabetsaka ihany ireo andro iraisam-pirenena moa zany dia ny 9 oktobra lasa teo dia andro iraisam-pirenena ho an'ny sakafo moa zany dia ny tanjona tao anatin'izay andro iraisam-pirenena ho an'ny sakafo zay dia ny fanariana sakafo bebe fatany tsisy dikany zany ary ny faharoa ihany koa dia fiadiana ho an'ny tsy fanjarian-tsakafo moa zany. Fa tamin'ny taona 577 no nankalazaina an'izay hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny sakafo zay. Fa ao anatin'ny portrait dia fantatritsika talehan'ny toerana mpisakafoanana anankiray zany ary ao anatin'ny fianarana n'andro kosa dia hitondra amintsika androany i chef Saola izay ampianatra antsika mahakasika ny misao. Faly miarahaba ny fandaharana lakozia eto amin'ny TVM sy ny mpijery ny TVM rehetra. Izao zany tsika dia hikarakara misao. Ireto avy zany ny zavatra ilaintsika rehefa hanao misao: paty, blanc de poulet, mortadelle, omelette, mila koa tsika œuf dur ary ny légumes, mila koa tsika beurre, ny hanitra samihafa, kotomila, tongolo maintso, persil, tongolo gasy, sakamalaho. Zay zany ny sira, mila dipoavatra kely ihany koa. Maka le karaoty aloha ny ataontsika voalohany satria iny somary enjakenjana vao masaka. Dia rehetritsika ny afo dia asiantsika tongolo gasy dia alefatsika ny tongolo gasy. Reto zavatra ampiasaintsika reto rehefa madio daholo. Alefatsika ny tongolo gasy sy ny karaoty. Afaka mampiasa rano, afaka mampiasa bouillon. Fa ny antsika zao bouillon no ampiasaina. Ity zany le bouillon, sina bouillon kely fotsiny zay. Rehefa masamasahana kely zany ny karaoty satria ny karaoty mafimafy indrindra amin'ny légume ampiasaina. Azo alefatsika koa ny tisama manaraka azy eo. Fangaro atao afo somary malefaka. Alaitsika indray ny dibera. You are the one, you are my queen, like you are my love. Arakaraka itsika manao misao ihany afaka mampiasa jumbo, afaka mampiasa tsaba, fa ny filamatra dia naturel dia tsy mampiasa tsika fa. Masamasaka ridritra tsara izy miaraka amin'ny dibera. Arotsakitsika amin'izay ny paty Malale
ataoko fehezam-boninkazo anao anety ety mba eno tsara fa de efa vita le ity anao enotory fa rany eto an-tany tsisa solanao zany tsy ahita ohatranao anade iodikodinany ambarako androany efa lasanao any tsy anaranao mandraky sy analasa vovoka fa manombokandroany natsiky natomany malala ho any atsoko anao toy izao zany a ny misao antsika rehefa vita fikarakarana fa manombokandroany natsiky natomany dia mirary antsika azotomana daholo fa zay lay voady nakana ovady ty lay peratra ho atolotra anao makasitraka ny chef Saoly nitondra an'izay fianarana misao zay fa araka ny efa voalazako tena mpiandohana dia maromaro ihany ireo andriraisam-pirenena tamin'ny herinandro iny dia tamin'ny 12 oktobra lasa teo ihany koa dia nankalazana ny andriraisam-pirenena natokana ho an'ny champagne moa zany hoy zareo any ivelany zany hoe champagne day no fankalazana an'izay tanjona ao anatin'ity fankalazana ny andriraisam-pirenena natokana ho an'ny champagne ty moa zany dia hoe fifampizarana sary eo ihany koa ireo fangalana sary miaraka moa zany dia ny fisotroana le champagne miaraka amin'ny daholo be fa andeha aloha isika fatapatatra bebe kokoa mahakasika ny madame Yanta. Miaraba ny madame Yanta tonga soa tanatin'ny fandaharana lakozia. Faly miarabanao dia faly miarabantsika rehetra ihany koa. Inona ny andraikitrao? Izaho no tompona andraikitra voalohany amin'ity toeram-pisakafoanana izay natao ampihodinana ny fiainan'ny akany dia izaho tompona andraikitra voalohany ny akany sy ny toeram-pisakafoanana. Amam-bolana zany tamin'ny ray jona 2024 no nisokatra ny toerana mbola tsy ampy amataonany aloha. Inona ireo sedra mafy nolalovan'ny akany? Makany asany zany dia miankin-doha tanteraka amin'ny fanampiana avy amin'ny olona zany na fikambanana dia misy fotoana zany tsy misy zay dia mandalo fotoan-tsarotra ny akany dia teo zany no nitsiriny hevitra hoe maninona mora mba mitady hevitra tsika mba hisy fidiram-bola azo antenaina zany anatin'ny fotoana rehetra dia satria moa an'ny FFPM ny akany dia niresaka tamin'ny tompona andraikitra dia nomeny izao toerana izao zany mba ho lasa fidiram-bola ho an'ny akany ary ihany koa ho asa ho andreo ankizy izay efa avy nandalo ny akany zany hoe réinsertion socio-professionnelle satria ny ankizy miasa zany ankizy efa ampy-taona efa tsy ao amin'ny akany intsony fa efa miverina anivon'ny fiarahamonina fa izany hoe miasa zany izy sady fivelomana ho an'ilay ankizy zany no antenaina ho fampidonana ny akany. Araka ny voalazako teo zany sedra mafy aloha zany dia izay olana ara-bola zay satria ny akany manana ankizy amin'izao tsika miresaka izao 7-20 ireo ankizy ireo tsy maintsy misakafo maraina tandro hariva alefa mianatra manao fiofanana arak'asa ny fahasalamandreo ny manana mpiasa ihany koa ny akany zany rehetra zany tsy maintsy eritreretina daholo dia ny ara-bola zany no tena olana fa ankoatr'izay tsinona misy ny fiofanana menan'ny mpiasa ny fandraisana ny ankizy efa misy ny traikefa dia tsy dia manana olana loatra izay zany amin'izay lafan'izay fa le resaka ara-bola zany no tena hoe olana goavana. Inona ny tanjona tamin'ny fisokafany tamin'ny voalohany? Tanjonay zany afaka 20 volana ao aoriana fisokafan'ny toerana zany dia afaka iantoka ny 300 isanjato ny budget annuel ny akany zany ny vola miditra avy eto amin'ny toeram-pisakafoanana. Inona ny mampiavaka anareo amin'ny toeram-pisakafoanana hafa? Ny tena mampiavaka an'ity toeram-pisakafoanana ity zany dia izy zany
tsy toeram-pisakafoanana tsotra toy ny hitantsika mahazatra fa toeram-pisakafoanana manana tanjona zay manasoa ny ankizy marefo manana olana ary ihany koa asa fivelomana ho an'ireo izay voakasika zany akany zany eto koa zany tsinona misy asa tanana dia rendretrareny zany mampiavaka an'ity toerana ity zany dia ianao zany rehefa avy misakafo eto amin'ny toeram-pisakafoanana dia mahatsiaro hoe nanao soa zany dia misy ny soan'ny tenanao fa tena ny soan'ny hafa zany dia zay zany hitako hoe tena mahasamihafa anazy mihitsy zany ary izy koa ny vidiny tsy dia tena hoe nataonay lafo be satria tanjonay ny olona rehetra zany hoe fandraisanao anjara amin'ny fanabeazana ny zaza malagasy ny fisakafoananao hoe eto amin'ny toeram-pisakafoanana. Inona avy ireo karazan-tsakafo arosonareo eto isan'andro? Ny karazan-tsakafo arosona eto zany dia sakafo malagasy kanefa koa zany tsy maintsy mijery ireo sakafo avy any ivelany zany hoe cuisine européenne moa zany ilasana anazy efa nandalo fofanana ho an'izany mpikarakara sakafo dia izay zany hita eto malagasy sy ny avy any ivelany fa malagasy no tena betsaka dia mampidikan'izay zany vary misy laoka misy ihany koa moa ireo karazan-tsakafo samihafa izay koa zany dia miezaka mandrakariva mitrandraka izay sakafo tena tenen'ny olona hoe zao no tena tadiavinay misy ihany koa zany ny sakafo izay azo foronina ihany koa fa tsy voatery hoe izay efa misy ihany no atao dia ataonay daholo zany izay zavatra mety hampandeha an'izao toerana izao. Afatra farany ary ny afatra zany dia misaotra ny olona rehetra na fikambanana izay natateraka izao toerana izao satria mariako fa tsy vitan'ny herin'ny tenanay mihitsy izy ity fa fifanampiana tamin'ny lafiny rehetra dia misaotra ihany koa ho an'ireo izay mbola ho avy dia tongava fa vonona izahay mandray anareo amin'ny sakafo mahasalama toerana mahatamana ary ny asa soa vita ny tenanao finaritra. Makasitraka anao nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana lakozia. Ao fean'izay hoe resadresaka ny fanaovanay tamin'ny madama Ianta izay angamba dia hoe rehefa manam-pitiavana sy finiavana ianao eo amin'ny sehatra ny fandrahoana sakafo dia mandeha moramora ho azy daholo ny zavatra rehetra. Fa androany faharoapolo ny volana oktobra tsika dia mankalaza ny andro iraisam-pirenena natokana ho an'ireo mpahandro sakafo moa zany efa nisany hoe 15 taona no nankalazana an'ity andro iraisam-pirenena natokana ho an'ny fandrahoana sakafo ity. Chef cuisinier sud-africain no namorona azy ity dia tsy izy zany fa i chef Bill Gallagher moa zany. Ny tanjona tao anatin'izy ity dia ho fanomezana sitraka ho an'ireo mpahandro sakafo izay manome ny haingo zavatra ho an'ireo mpanjifa ny sakafo moa zany izay hoe manokatra ny masom-panahin'ireo mpanjifa ny sakafo isan'andro isan'andro. Ary ihany koa fanehoan'ireo chef cuisinier ny talentany hoe inona indray zao ny sakafo lamody amin'izao vanim-potoana ankehitriny izao. Hiaraka amin'ny maître Terindrere tsika ao anatin'ny art de la table. Falomeravantsika rehetrarehetra ny tokantrano ray atao amin'ny fandaharana lakozia. Ao anatin'ny art de la table ihany tsika dia ao anatin'ny fampahafantarana momba ny zava-pisotro. Efa nahita zava-pisotro maromaro, rano mafana, nahita ny jus naturel dia androanay zany tsika fanampiana an'izay fahalalana rehetrarehetra izay dia iresaka anay zany tsika le boisson misy gazy. Rovina moa izy ireo no sotroina ahoana ny fomba fisotro azy ary amin'ny fotoana ohatrohatran'ny ahoana no isotroina azy. Eny, matetika rehefa miresaka zava-pisotro tsika dia mieritreritra le zava-pisotro misy gazy ao anatiny. Dia misy vitsivitsy amintsika raha lasa entanina hiteny hoe inona ny jus any dia hoe le misy gazy dia eo zany
tsara ny mampatsiaro aloha zany fa raha ny fahitantsika tamin'ny farany teo a dia ny jus zany dia le ranom-boankazo a na rano na legioma no potserina zay. Ny zava-pisotro misy gazy izay vokarina orinasa anankiray izay tsy hotononiko anarany eto a dia tsy tokony atsotsika mihitsy hoe jus satria manana ny anarany manokana zany izy a. Dia ny anarana atsotsika azy moa zany a dia ny antsoina hoe soda na ny BRSA. Ho antsika le fanalavana le hoe BRSA dia midika hoe boisson rafraîchissante sans alcool, zava-pisotro a natao anala etaeta tsy misy alcool. Zay moa zany a le anarany. Araka ny teneniko teo dia hoe miezaka tsika zany mba miala amin'le fahazaran-dratsy miantso an'ireo zava-pisotro reto hoe jus satria tsy jus reto a fa soda zany. Le soda moa zany dia anarana zava-pisotro a izay a misy gazy ao anatiny. Ny zava-pisotro rehetrarehetra ka misy gazy ao anatiny a dia tafiditra ao anatiny le anarana hoe soda daholo. Fa ireo zava-pisotro ireo indray a dia samy manana mampiavaka azy rehefa avy eo. Anboantsika azy ary a dia ny tsara fantatra voalohany indrindra dia misy an'le antsoina hoe soda, le soda tena soda resahana io zany a tsy le soda eritreretintsika hoe misy loko mavomavo a fa iny efa zavatra hafa. Fa ny atao hoe soda raha tena manaraka sy mijery ny fianarantsika dia le zava-pisotro a misy gazy a nefany a tsy misy tsirony. Ny soda rehetrarehetra zany a dia araka ny teneniko teo hoe raha misy vahiny mangataka zava-pisotro na mangataka soda dia aza mieritreritra mihitsy an'le mavomavo satria ho hitantsika eo rehefa avy eo fa le mavomavo iny misy toy any ao arinany. Fa ny atao hoe soda zany a dia le zava-pisotro misy gazy a tsy misy lokony a nefany a tsy misy tsirony ihany koa. Iny zany no ny angano ny BRSA rehetrarehetra na ny boisson rafraîchissante sans alcool rehetrarehetra. Dia iny rehefa avy eo a misy fiovana tsiro na fiovana loko arakaraky ny filan'ny mpakafy azy. Dia rehefa niova tsiro sy niova loko izy zany dia nahita le famille anankiray antsoina hoe limonady. Eto dia tsara ho fantatra fa le limonady a dia teny anankiroa izy io na niainga avy amina teny anglisy hoe lime na lemon. Raha mahita an'izay tsika zany dia ny ao anatin'le famille-n'le limonady zany a dia zava-pisotro misy gazy a, misy siramamy a, misy tsiro na voasarimakirana. Limonady zany a raha ny resahantsika teo dia hoe zava-pisotro a misy gazy, misy siramamy a sady a misy tsiro na voasarimakirana. Dia misy maromaro a le izy zany a fa etona dia tsara ny mampafantatra fa misy limonady sasatsasany a izay misy tsiro fanampiny ao anatiny. Ka eo zany tsika ny mila mitandrina tsara satria amin'ny manaraka tsika resaka momba ny cocktail zany le fahaizana manambatra zava-pisotro a. Ka rehefa any amin'ny manaraka zany tsika raha resaka cocktail ka misy limonady ao anatin'le recette a dia miezaka tsika misafidy an'le tena limonady a izay misy tsirona voasarimakirana ihany fa tsy misy fanampy-tsiro hafa ao anatiny. Akoatran'izay akoatran'ny limonady zany a dia misy ihany koa ao anatin'ny soda le zava-pisotro manaitaitra, zava-pisotro misy gazy ihany izy fa manaitaitra dia somary mangidingidy zay izy. Reny moa zany dia natokana mihitsy a ho fanaitairana an'le vatana. Raha reradreraka ny vatana dia mila hery ao anatin'ny fotoana vetivety a dia tadidio tsara fa mila mitandrina ihany ny misotro azy a satria misy amin'izy ireny misy sakamalaho na gingembre ao anatiny na misy ihany koa zany miaraka amin'le tsiro mangidingidy iny amin'le manaitra manko a zay no ilaina an'le izy. Dia mitandrina zany sao dia hoe tsy mahita torona sao dia hoe
hidobodoboka mafy aingany eo le fo raha ohatra ka tsy mataty an'izay. Manarak'izay a dia misy ihany koa ao anatin'ny famian'le BRSA zany a ny famian'le cola. Eny marina mihitsy ny eritreritsika any an-trano fa tsy misy namehany le tena recette mazava moa zany fa raha ny vaovao meno navoakany a ny mpanamboatra azy dia misy a extrait ana coca sy feuille de cola ao anatin'iny zava-pisotro iny a izay be siramamy ao anatiny a nefa ihany koa manataitra ihany koa izy. Matetika moa izy io a tsy dia sotroina amin'ny andro harivariva loatra noho izay anton'izay a mety a tsy apahita tory izy zany. Dia ankoatran'izay ihany koa mahitatsika ny soda aux fruits. Iny moa no nampatonga an'le tenintsika malagasy hoe ndao hisotro soda e, dia le mavomavo no ao anatin'ny saina. Dia araka ny nazavaiko teo hoe ny atao hoe soda fotsiny hatreo zany dia le tsy misy lokony a no tsy misy tsirony, fa soda aux fruits, soda miampy voankazo zany a le misy lokony isan-karazany reny hoe misy izy a misy ranom-boasary ao anatiny a, misy izy a misy ranona paoma ao anatiny a, reny zany a ao anatin'izay a soda aux fruits zay. Ary ny farany ao anatin'le fianakavian'le soda dia ny diabolo. Inona indray zany diabolo zany? Zany diabolo zany dia tsy inona fa soda nampiana sirop de fruits. Eto dia tsara ny mampatsiahy tsika rehetrarehetra amin'ny fitandremana amin'ny resaka fahasalamana. Aleo a mampafantatra fa ireo zava-pisotro izay nresahantsika androany ireo a dia mila fitandremana amin'ny fahasalamana satria voalohany misy gazy ao anatiny a, ary faharoa ny fisian'ny siramamy be da be ao anatiny tena betsaka ary tena mihoatra ny tokony ho lany amin'ny andavanandro no hita ao anatina tavoahangy anankiray a, ka mila sotroina ampahamendrehana zany le izy. Manarak'izay a ny fomba sitroana azy rehetrarehetra rehefa misy gazy ao anatiny a na ny BRSA rehetrarehetra zany a dia tsy maintsy mangatsiaka tsara. Rehefa mangatsiaka izy dia tsy heninao le tsirona siramamy be da be ao anatiny. Ary a ankoatran'le hoe tsy maintsy mangatsiaka tsara dia ilaina foana ny mampiaraka azy a amina voasary makirana. Rondelle na citron moa zany a no tena tsara indrindra. Dia izay raha momba an'ireto zava-pisotro reto a dia manentana antsika zany a mba hisotro ampahamendrehana azy a noho ny fisian'ny siramamy betsaka ao anatiny a dia mirary soa antsika. Dia aza adino a tsy jus ireo a fa BRSA. Misaotra tompoko veloma ary. Makasitraka ny maître tery ny fampizaran'izay hoe fomba maromaro mahakasikasika ny rano zay dia hoe ny zavatra lesona azo tsoahana tao anatin'izay fampahafantarana ny mahakasika ny rano zay dia fantarara fa misy karazana rano anankitelo zany dia ny rano avy any an-danitra ary ny rano ety ambony tany zany dia reny hoe paopy robinet reny moa zany ary ny rano any ambanin'ny tany. Dia izay indray no masakazona tolotra tamin'ity androany akasitrahako ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany dia manentan'izay ety ampamaranana ho antsika rehetra te hivahiny te hifampizara ihany koa fahaizana mahandro sakafo eto ato anatin'ny fandaharana lakozia dia afaka miantso ny lahara-taribia izay mipetraka eo ambany fahitalavitra io. Izay indray no masakazona tolotra tamin'ity androany akasitrahako ianao nanaraka ny fandaharana lakozia hatramin'ny farany manome fotoananao indray izay amin'ny herin'ny anio toy izao. Veloma tompoko.